Tadidio tsara fa voatonontonona tany ny anaran'i Rajoelina. Ianao koa ry madama minisitran'ny fitsarana rehefa tsy hiasa ianao tonga ianao dia tokony miala mametra-pialana fa tsy hisolelaka ny asanao eo fa hitsara ny marina sy ny hintsiny. Faly miarahaba antsika rehetra rehetra amin'izao fotoana izao an. Za zany androany hisintona lakolosy kely ho an'le nanomboka tamin'le resaka kolikoly tany Londres. Efa nanaonao vidéo aho tany aloha be tany an, dia androany aho zany an te hiteny aho hoe iza avy tena iza le mpilelaka sy namono afo niteny fa nanao vacances Romy tany. Iza avy? Be dia be. Tao ilay lova mpitondra tenin'ny Repoblika iny, tsy haiko ny fiteny an'azy. Tao ilay Ragôva be kibo. Serasera Mada. Dadan'i Jemima. Tsy haiko ilay dadan'i Jemima fa ohatran'ny lehilahy misy rivotra izay konko izy eo sady tia, izy tena mpisolelaka tena rain-dahiny be mihitsy ao. Dia misy koa iza konko, iza konko, be dia be. Ka izao fotsiny an, io izao izy io, condamné izy, meloka izy, dia ahoana amin'izay? Hamono afo ohatry ny ahoana indray? Hum? Mamahan-dalitra malagasy foana no ataon'ilay tsy ho vanona ireto. Mamahan-dalitra malagasy à chaque fois, à chaque fois, mpandainga, mpamono afo, mpambotry firenena. Hum. Ianao Ragôva avoakako ato ny message-nao satria ianao anisan'ny mpamitaka mpandainga. Manina raha miteny marina filolelafanao angaha vita mora? Firenena ange no ao ambadiky ny zavatra rehetra rehetra misy amin'io toeranao io e. Tsy vitanao mivavabavaka ny fiainana. Vavabavaka mihambahamba daholo nefa mpambotry mpiray tsikombakomba amin'ny ratsy. Tadidio tsara fa voatonontonona tany ny anaran'i Rajoelina. Izay nahamaika anareo nanao première tour dia vita. Satria amin'izay tsy voasaringoringotra any aloha fa manana immunité. Ratsy loha, ratsy fanahy, mpampijaly firenena, mpampijaly vahoaka. Misy farany zava-drehetra hatrany amin'ny taranakareo fara aman-dimby fa on va voir. Zay aloha faly mihitsy e, aleo higadra any, zay, miandry mois de mars tsika hoe firy taona ny peine azony, condamnation azony, miandry mois de mars tsika, tohizo ihany, zay. Tohizo ihany ary tsy hitoetra tohizo ihany ny kolikoly ao Madagasikara ihany manko no mahery nareo fa rehefa aty avelany aty nareo tsy mahery satria aty tsisy kolikoly. Ianao koa ry madama minisitran'ny fitsarana rehefa tsy hiasa ianao tonga ianao dia tokony miala mametra-pialana fa tsy hisolelaka ny asanao eo fa hitsara ny marina sy ny hintsiny. Za no miteny anao an'izany. Tsy fantatrao aho, za koa tsy mahafantatra anao fa à titre ministre de la justice fotsiny ianao no fantatro. Ataovy ny asanao. Voilà, ataovy ny asanao. Ao anatin'izany hoe justice izany misy hoe juste. Inona ny dikan'ny juste? Inona ny signification juste? Hmm? Donc, mba honnête amin'ny fiainana. Fa tsy misolelaka lava satria mitady place, satria akaiky ny mpitondra sy ny sisa sy ny sisa. Ianao konko Rajoelina raha olona marina ianao, ataovy mandroso io Madagasikara io araka ny teninao. Izay tsy mila an'i Rina Rina Lanto Rakotomanga mpisolelaka, député mpisolelaka. Tsy ireny natao hoe député. Natao hoe député dia miaro ny zo an'ny olona, mitondra teny ho an'ny vahoaka fa tsy tsy miaro ny zo an'ny mpitondra na misolelaka mpitondra ka hi-garder ny place. Voilà. Rehefa tsy faly amin'ny zavatra teneniko nareo dia mi-demerde any nareo fa za manana zo miteny an. Za manana zo mi-exprimer ze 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 zavatra ressenti-ako satria za malagasy, teraka tao Madagasikara, tavoniko tao Madagasikara, donc je participe miteny ny zavatra tiako tenenina, voilà. Za tsy miraharaha ze ze foza orana mitatatatasiaka mahazo koveta sy mahazo jiron'akoho any, tsisy raharahiako an'ireny, de merde ireny, de merde any ireny. Tombontsoa amin'ny vahoaka iraisana no resahako. Tombontsoan'ny vahoaka sy ny firenena iraisana no resahako. Donc rehefa tsy mahavita dia tokony miala tsotra fotsiny, tsy mambosika lainga isan'andro isan'andro amin'ny vahoaka ato. Tamin'ireny tadidiko mihitsy nanao vacances Romy e, tsisy idiran-dRajoelina e, patati patata elah. Manainga daholo izany ireo olona mahay teny anglais any Londres ireo. Hum, nisy délégation nanareo nandeha tany nanatrika an'le le tribunal, asaivo miteny izy, inona ny marina tany fa aza atao miteny Fanirisoa. Fanirisoa manko lazaina fa mandainga foana nefa nareo mianakavy tany daholo. Asaivo miteny daholo ireo hoe inona ny marina tany. Aza asiana disoana fa misy page ny page ny Londres ato miteny zavatra marina rehetra rehetra. Zay. Zay dia samia mandinidinika dia samia maka ny tandrify azy ho anareo miseho mpitondra mahay sy mahefa ireo. Aiza asiana tapaka jiro Madagasikara, aiza asiana lalana ratsy ao Madagasikara. Ampiakaro ampiakaro ny ny karama mpiasa rehetra rehetra tsisy ankanavaka. Ataovy ambony be SMIC satria mi-domine be ny inflation dia miakatra be ny PPN, miakatra be ny vidim-piainana nefa ny pouvoir d'achat tsisy. Amboary izay raha tena mafy be. Mila enquête n'ireo olona gouvernementa mpanankarena be dia be dia be dia be mahavidy trano aty andafy sy mahavidy trano amin'ny milliard ao Madagasikara ireo konko hoe vola avy aiza ny harenan'ireo. Ataovy ny enquête. Voilà. Mamahan-dalitra malagasy foana no ataon'ilay tsy ho vanona ireto. Mamahan-dalitra malagasy à chaque fois, à chaque fois, mpandainga, mpamono afo, mpambotra firenena. Ianao Ragôva avoakako ato ny message-nao satria ianao anisan'ny mpamitaka mpandainga. Manina raha miteny marina filolelafanao angaha vita mora? Firenena ange no ao ambadiky ny zavatra rehetra rehetra misy amin'io toeranao io e. Tsy vitanao mivavabavaka ny fiainana. Vavabavaka mihambahamba daholo nefa mpambotry mpiray tsikombakomba amin'ny ratsy. Tadidio tsara fa voatonontonona tany ny anaran'i Rajoelina. Izay nahamaika anareo nanao première tour dia vita. Satria amin'izay tsy voasaringoringotra any aloha fa manana immunité. Ratsy loha, ratsy fanahy, mpampijaly firenena, mpampijaly vahoaka. Misy farany zava-drehetra hatrany amin'ny taranakareo fara aman-dimby fa on va voir.